isika zay magnaraka sy ny tena mpifangarana ity. Fanakanto hita matavy dada samy malagasy. Raha namadika hainao manjery za ndre mandeha tamin'ny TVM dia nahita an'io grupy Salfa io zay tarika mivoy ny hira evangelika. Resy lahatra zaho dia volagnontany tegna fa iza ty tarika ty. Ndre mandeha zaho niona tamina rahalahy raika zegny dia sendra taparesaka hoe resaka hira evangelika io. Dia raha ndresako taminazy le hira ka izy zany anisan'ny fikarakaran'io tarika Salfa io. Io zany naresy lafinao niteny taminy zaho hoe tena ataovy tsara rangafa, tena ho lasa lavitra nareo. Hita misy le tanora koa fa miezaka amin'ny hira fideranan'Andriamanitra. Ka ny afatra afaty aminahy dia hoe tohizo fa tsara tena mety fiderana ny groupe Salfa. Manaraka zany afatra koa ho an'le tanora. Ianareo efa miezaka, efa mitambatra, fa mino aho fa mbola be ny tanora namanareo zay mbola any ambadimbadika agny. Ny sasany aza mety mivary lavo amin'ny fidoroana zava-mahadomelo, ny sasany mety mivary lavo amina fitontoako. Entany izy regny mbo ao anatin'ny tarika mbo agnamafy an'ity hira fidiranana an'Andriamanitra ty. Dia manentana antsika mba anaraka ny pejy ny groupe Salfa. Zay ny afatra avy etika amin'ny dada samy malagasy ka dia mankasitraka tompoko.